Voaka figadrana izy tamin'ny 28 décembre 2023 teo namono mamany natonga anazy nigadra nanao selfie anankiray izy nahazo abonné be tao amin'ny Instagram eo amin'ny 2 millions eo ny abonné ano amin'ny TikTok ary 6 millions eo izy amin'izao amin'ny Instagram. Ho tantaraiko anareo ary ny tantaran'i Gypsy Rose. Gypsy Rose dia vehivavy anankiray teraka tamin'ny 27 juillet 1991 tany États-Unis tany. Hafakely ny tantara satria tena mahaliana ny pop culture any ivelany mihitsy satria nanaovan'ny olona documentaire izy nanaovan'ny olona film ary mbola isy documentaire koa ivoaka momba anazy tsy ho ela. Ao anatin'izany moa zany dia nanoratra boky izy ary best seller mihitsy io boky io. Ny tantarany dia izao mbola kely izy dia nataon'ny mamany hoe marary hoe voan'ny leucémie. Ao anatin'izany rehetra izany dia nitombo teny foana ny aretina ary lasa nandeha tamin'ny chaise roulante mihitsy izy. Rehefa lehibe izy dia mahafantatra fa tsy narary akory ka izy fa nisy aretina nahazo mamany. Io aretina io izay antsoina Munchausen syndrome. Hafakely le izy. Munchausen syndrome ny anaran'io aretina io ary io aretina io dia famoronana aretina eo amin'ny zanany sy aminazy zany mba azahoana attention. Zany hoe rehefa mamorona io aretina io izy zany dia mahazo attention amin'olona nanao interview izy hoe marary sy ny sisa mety nahazo fanampiana koa ohatra. Dia izay ny aretina nahazo an'io mamany io izay antsoina hoe Didi Blanchard. Tena grave zany satria nosolainy mamany mihitsy ny lohany nataony mandeha amin'ny chaise roulante ilay zanany. Ny traitement rehetra koa dia nomena an'io zanany io daholo. Izay zavatra rehetra hoe marary izy zany dia nahazo traitement momba izay. Na dia efa nandresy lahatra ary ny dokotera hoe tsy marary izy fa eritreritr'ilay mamany fotsiny dia tsy nanaiky ilay mamany fa nomena traitement ihany io zanany io nandritra ny taona maro. Tao anatin'izay nefa afantatra namana tao amin'ny internet tao i Gypsy tamin'izy nafantatra an'io hoe ay tsy marary izy fa ty mamany ity no misy aretina kely. Ny antsony Nicolas Nick Godjohn. Io Nick io zany dia sipany hitany tao amin'ny internet dia natsony mba hanampy anazy hamono ny mamany. Ary tena tonga i Nick satria ohatrany hoe noho ny fitiavana ve zany sa tsy fantatra dia namono io mamany io. Anatin'izany moa zany nanjavana izy Gypsy dia hita ihany avy eo dia nandeha fitsarana ary hita tao anatin'izany fa hoe victime na maltraitance zany i Gypsy fa nigadra 10 taona ihany satria niaiky nieloka nataony izy hoe nampamono an'ilay mamany. Dia Nick kosa tao anatin'izany dia migadra mandrapahafaty. Nampigadrana izy ritra ny 9 taona ihany nataony zany satria mety hoe nilamina tsara izy tanam-pigadrana dia nivoaka tamin'ny Desambra teo. Tanam-pigadrana izy dia nahita vady izay antsoina hoe Ryan Anderson. Io mpampianatra nifanoratra taminazy foana tao am-pigadrana tao dia nanao mariage zareo tsisy invité tamin'ny 21 juillet 2022. Dia ohatran'izay ny tantaran'i Gypsy Rose mivoaka izy amin'izao misy vidy be da be ny bokiny malaza izy tia ny pop culture izy. Ao anatin'izany koa isy documentaire izay efa nolazaiko teo hoe ivoaka amin'ity 5 janvier ity momba anazy izy misy ny tantarany zavatra nahazo anazy. Anao ve ohatra zao tokony tena atao star be ve zany izy sa hoe mila melohana sa efa aiky nieloka nataony izy ary efa nahazo ny vokany dia normal ny mahazo anazy satria tena star be mihitsy izy any andafy any ary asa karazana influenceuse mihitsy izy ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Mastoazy.